rehhava-malala fahaly miarabatsika rehetra indray amin'nyty fotoana efanomezantsika ity tompontsoa ho antsika ny hano indray ny tantarany daniela tamin'ny fandarana farany no nahitatsika any daniela sy reo namany ny ny tao am-pony tsy andoto ny tenany tamin'ny hanina sy zava-pisotro avy amin'ny mpanjaka nebokadnezara tany babilôna ny fampidinika tamin'ireo tomponandraikitra izy ireo ary na gaga fa nanaiky ny soso-kevitra narosondro daniel izy ireo zany hoe fizahantoetra folo andro hinanana hanikotrana sy hisotroana rano fotsiny aoeatary no ny tapitra ny afolona dia hita fa mandimandina sy matavy aza ny tareny no ny anny zatovo rehetra zay nihinana anjara avy tamin'ny hanyny mpanjaka dia najanon'ilay mpiadidy ny anjara haniny sy ny dovay hosotrony ka haninkotrana no nomeny azy inona no lesina sarobidy zay ho ts oantsika sade toriavana ho andry daniel ny fankatoavana an'andriamanitra no zava-dehibe indrindra rehefa azony antoka fa mankatoan'andriamanitra amin'ny fisafidianana hanikotrana sy rano fa tsy reo anjara hanina sy divay avy am'mpanjaka dia vonony izy reo iatrika izay vokany resy lahatra manotsy daniela sy reo namany fa raha vao miandany amin'ny sitrapon'andriamanitra dia andriamanitra mihintsy no miantoka izay vokany rehefatapitra ry ny afiloana dia nisy ny fionana tam'ilay mpiadidy azy efatra mraalahy efatra efa zavatra fanaony ty farany a eo mizaha toetra ny toe tena'ny mpiofana sy ny toempahasalamany io no jereny tsara na lainy ambony na lai ny ambany izy efatra am rahalahy efa avy ny zaha kaiky ireo piofana afa koa izy ary nataony ny fampitahana mandimandina sady mahazo aina hita eo am'y tarehny sy ny toebatany rehetra mioatra lavitra nyoreo zatova hafa rehetra izy efatra m rahalahy toejavatra mbola tsy hita n'lay mpiadidy mihitsy zao ny tranga izao inona nataonoho ianareo na janony ny anjara hanina sy divay avy am' mpanjaka ary dea anikotrana no nomeny azy efatra m rahalahy matohy ty piadidy ity nandray zao fanapa-kevitra zao de satria hitan'ny masony sy azo ny tsapai tanana ny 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 voka tsoa nateraky ny fihinananyizy reo anykotrana sy ny fisotrony rano fa tsy ny sakafo sy divay avy am' panjaka tsy ny laindry daniel ny nanao resaky lava be na fandresen-dahatra satria fantany fa efa teo ampelatahan'andriamanitra ny momba azy reo ka tsy misy atahorany mihitsy ny vokany dia nitoy antrano moary avana ny fiofanana ho anyreto tanora ireto tao babilôa tao ary ireo zatovo ifada ireo dia nomen'andriamanitra fahalalàna sy saina ny am'y taratasy sy ny fahendrena rehetra ary daniela na afantatra ny amn'ny fahitana sy ny nofy rehetra avy ea-trany de voalaza mazava eto ny fidiran'andriamanitra antsehatra ary ireo zatovo oy ny teny ireo zatovo efada dia nomen'andriamanitra tany am'ny fiantoany daniela toko voalohany no nahitatsika farany nyfilazana momban'andriamanitra daniela too voalohany diny faharoa ary ny tompo nanolotra any joiakima mpanjaka ny joda mbammifanaka sasany tao an-tranon'andriamanitra hoe o an-tanany zany hoe o an-tanany nebokadnezar itatsika eto ilay oe ny tompo nanolotra am'ny teny hebreo a dia teny ray ihany ity hoe nanolotra eto ity sy ilay hoe ary reo zatovo efa da nome n'andriamanitra fahalalàna sy saina amy teneb reo de le hoe natana nany moa dea consona fozany hoe ntn ataoko fotsiny hoe natana hoe manome manolotra teriam-piandohana dia ahitana an'andriamanitra nanolotra ny joyakima sy reo fanaka atao amy tepoly faharesena izany fa eto am'ny farany daniela toko voalohany a dia fandresena no hita am'ilay oe nomenaandriamanitra fahalalàna sy saina ny am'ny taratasy sy ny faendrena rehetra izy efatra mi ralahy inona ny lesina manatrika sady mitantana ny zavatra rehetra andriamanitra ry avana tsy tonga tonga ho <muchos> azy a ny zava-miseho eo am'ny tantara ary izy no mamaritra ny fizotriny toejavatra rehetra izy no manome sy manolotra raha tonga tonga am- raha toka tonga amin'nyo tanjona io izy efada de tsy hoe vokatry ny ezaka sy ny fifehzan tena nataony fotsiny tia fa vokatry ny fanomezana na fahasoavana avy any ambony izany tsy sanatria akory oe manamaivana ny ezaka sy ny safidy tsara zay nataony akory isika fa mbola oitantsika rehefa avy eo ny mahafahasoavana avy any ambony ny vokatra azon'izy reo taorin'lay folo andro voalohany sy ny fitompiofanana iray manontolo zany oe telo taona ankoatr' zany ny fanambarana ray hafa hita ao am'ny daniela toko voalohany diviambefolo ilay hoe ary daniela nahafantatra ny amin'ny fahitana sy ny nofo rehetra di ahitatsika fa manangasanga eto sahady ny hiraka ny antson'andriamanitra any daniela de vitasomatsara ary ny fiofanana naharitra telotaona ary zao nombaran'ny ten'andriamanitra taorin' zany daniela toko voalohany olssfol ary no ny tonga ny andro nasai ny mpanjaka hampidirana azy dia nentiny ny lehibeny tandapaniditra teo anatrehan'ny abokadnezara izy ary ny mpanjaka ny resaka taminy ka tsy nisy hita zay tahaka ny daniela sy anania sy misa ela ary azaria tamin'izy rehetra ka dia ny toetra teo anatrehan'ny mpanjaka izy ireo tapitra ny telo taona nampidiry ny aspenaza lehibe any tandapa teo anatrehany nebokadnezara mpanjaka ny piofana rehetra ny mpanjaka mihitsy no nanao ny dinidinika mialoha ny andraisana ho mpiasampanjakana zay leh oe entretien d'ambôche ny antony de mazava raisiny ho mpiasampanjakana iara-miasa akaiky aminy zay itany fa mahay sy mamiratra dia nandalo tsirairayt eo anatrehany zany reo zatovy maro na vita fiofanana inona no fekevitra natongavany daniela t vany ary ny mpanjaka ny resaka taminy ka tsy nisy ita zay tahaka ny daniela sy ananiasy misa ela ary azaria tamin'izy rehetra ka dia ny toetra teo anatrehampanjaka izy ireo napetraky ny ebokadnezara zao fantaniana rehetra izao notsapainy ny fahaizany ny taratasy sy ny fandr- sy ny faendrena rehetra no enony ny vali teny rehetra nomeny izy efa da tsy nisy okianina vokatra ka dia ny toetra teo anatrehan'ny mpanjaka izy reo raha atao amy teny afa dia tonga de voaray ho mpiara miasa akaiky amy nebokadnezara izy reo tam'izay fotoan' zay tsy nisy fisalasalana mihitsy teo amy panjaka inoko fa nampiantso any aspenaza izy de nanta de nanontany azy hoe fa vaiza reto zatovy efa da reto oe nyvali teny nomeny ty farany ve babo avy any jodia ry zalay reo tapakevitra ny mpanjaka handray azy handray azy reo satria zao raha teo ny voalaza ao amy daniela toko voalohany andininy faharoapolo ary ny amy faendrena sy ny fahalalana rehetra zay nanotany mpanjaka azy de hitany fa nanany tombo impolo eny noho ny omby asy rehetra sy ny pisikidy zay teo ami'y fanjakany rehetra aza izy nebokadnezara mihitsy no nahita io manany tombo impolo eny io ny nahitatsika voalohany ilay isa folo ry avana de ilay fizantoetra folo andro ny nanana anikotrana sy ny sitrona rano ary eto am'ny farany daniela toko voalohany de mverina ilay isa folo manan tombo folo eny am'y kolontsaina hebreo a ny isa folo no everina hoe isa kely indrindra azahoina ohatra oe manokatra vondron'olona iara ivavaka sy ny oe anangana a sinagoga veromberina ao amiy baiboly io isa folo io didy folo loza folo full, folo andro fiomanan'ireo mpianatr' jesosy tao jerosalema talohany ny rotsahan'ny fanamasina tamin'ny andro pentekôsta mbola misy hafa koaa akoatran'ireo fa ny feikevitra azo tsoana de zao rehefa mankatohan'andriamanitra ireo zanany sady matoky azy dia manao zava-dehibe izy ilay folo andro tsy ny inanana afa-tsy hanikotrana sy nysitroana rano de tsy hoe lasa ja sakafo magaga tseakory ny nee anikotrana sy ny rano zay le hoe potion mazika tsy lasa potion mazika sakafo magaga ny aninkotrana sy ny rano fa fanehona fatokina sy si finona an'andriamanitra ny safidy izay nataony ilay fizantoetra folo andro ny fanarana tami'lay mpiadidy de atao am'tey frantsay hoe le sau de la foi zany hoe ny vikiny ny finoana ary o finoana sy fatokina io no nanomezan'andriamanitra valysoa sarobidy telo taona tateorina teo amin'ny entretien d'ambôche na le dinidinika andraisana ho piasa dea ny poitra indray ny isafolo mampatsiaro antsika andriamanitra eto fa rehefa mankato sy matoky azy dia manao zava-deibe sy zava-magaga eo amin'ny fiainatsika izy fa misy lesina sarobidy afa koa hitatsika am'ity tantara ity momba antsika olombelona ny velarampiainana ara-pala zany hoe ny dimension spirituell dia tandra vadikoditra zany hoe malay misaraka amn'y velarana ara-tsaina sy ara-batana ho an'ny daniela ny olombelona de tsy mizarazara toy ny silamboasary fa singa iray ihany miaryary teo amin'ny fiainan-dry daniela si namany fa ny finoana ny faharanita-tsaina ary ny vatana tomady dia miara-dalana tsara mihitsy ny fifandraisana mirindra eo amny lafi ny ara-batana sy ara-tsaina ary ara-panay dia filamatra tsara arahina io fiheverana akaiky reo velaaram-piana rehetra a am'ma olombelona io dia fanehona fa mitodika any ambony isika ary miditra an-tsehitra ny finoana sy ny fatahorana an'andriamanitra ny maizy antsika mantsy tsy hoe vokatry ny asa tsara ataotsika fa vokatry ny fanomezana avy any ambony zay le mahazatra ao amn'ny tenin'andriamanitra hoe fahasoavana avy amin'andriamanitra fa tsy ny janona teoravana ny fidiran'andriamanitra antsehatra zao ny voalaza ao amin'ny andin'ny farany am'yity daniela toko voalohany ty daniela toko volohany ty faraiky amyroapolo ary daniela natratra ny taona voalohany nanjaka ny kirosy mpanjaka ny famarana daniela toko voalohany de misy filazana momban'ny kirosy mpanjaka persianna izy io ny anaran'ny kirosy ao am'y baiboly de mifandray amin'ny fiverenana avy any amin'ny fahababona zany hoe fanavotana sy famonjena ilay firenena lasako babo teo aloha ny mpanjaka kirosy no fitaovana nampiasain'andriamanitra amerina ireo babo jiosy iverina any israely anangana indray ilay firenena to efa rava faminanina nataony jeremia io jeremia mpaminany io iverenany israely any a palestia any jodia aoriny ny fahababona ko ny filazana ny anaran'ny kirosy eto eto amin'ny famaranana any daniela atoko voalohany de fanambarana ny fanantenana sy ny fandresena ho tanterahan'andriamanitra daniela atoko voalohany zany de mampianatra antsika famonjena ro samy hafa ny famonjena am'izao fiainana an-kehitrin' zao eoeo atsi eo akaikitsika andriamanitra na dia amn'y fahababona aza isika eo anivon'ny zavatsarotra sy ny fijaliana zava-manahirana isan'andro isan'andro fa ilay fana- fanatren'andriamanitra azo tsapahitanana dia miara-dalana am'lay fiandrasana ny fidirin'andriamanitra antsehatra eo amin'ny tantaran' izao tontolo izao ny fanandramana ara-panay zany a tsy mianina amin'ny fahasambarana an-kehitriny fotsiny ny famanginaandriamanitra eo amn'ny fiainatsika sy ao am-potsika no mamelombelona ilay famanginan'andriamanitra feno rehefa ho aviindray kristy amarana ny tantaran'ny fahababoana eto antany fa babona anye ty fiainatsika eto antany ity tsy nidikakory zany hoe ny fiainy eto antany dia tsy misy afa-tsy fahorina sy fijaliana fa ny si tina ambara fotsiny de hoe babo n'lay fahavalon'andriamanitra de isatana anye zao tontolo zao oe zay ny tantaran' ty tany ity ti. eny hamarana ny fampahoriana atao n'lay fahavalon'andriamanitra sy si ny olombelona Uh, andriamanitraeefaavalon'andriamanitra sy olombelona moa de ts iza sana kirosy mpanjaka persianna de mampiseho meloha an'ilay mesi zay anafaka ny taranak'olombelona amin'ny ziogan'ny satana daniel araky ny voalazy ato amin'ny ti andin'ny farany amin'ny daniel toko voalohany ity dia natratra ny taona voalohany nanjaka ny kirosy mpanjaka rah ava malala ingany isika rehetra koa samy joro ho <muchos> matoky ka atratra ny fiaviany kristy ilay tena mpanafaka sy mpanavitra antsika ka iara-mandeha amin'n'andriamanitra isika anaraka ny teniny atoky azy ampinoana amn'ny fahatokina fa rehefa mian-dany aminy isika dia miditra an-tsehatra mandrak'ariva izy nintannazay no ty tantarany danielay ty fizarana fahatelo nahitanay fa rehefa mindany aminao rehefa matoky anao rehefa metraka ny finoana manontolo aminao de miditra ntsehatry anao sotra andriamanitra o satria amin'ny ady sarotra rehetra zay atrehanay da ianao no miantoka ny vokany koa de ampianaro izay ary mpiaino tsorairay avy atok ianao na inona na inona zavatra hitranga de metraka ny fidikisana aminao ampianara ny mpiaino rehetra hisafidy ny iala amy ratsy iala am'izay rehetra tsy fanaraka am'ny sitraponao na inona na inona ho vokany andriamanitra eo saotra koa zahy satria ity tantara ny daniel hita ao am'ny daniel atoko voalohany ity dia manambara sahady ny amin'ny kirosy ilay tena kirosy dia kristy jesosy zay ho avy indray amarana ny tantara ny fahababona eto amty tany ity saotra andriamanitra eo satria hita sahady eto am' ty daniela atoko voalohanyity fa ianao lay andriamanitra m tantana androany ny fiainanay ary mitantana isan'andro isan'andro ny momba ny fiainanay tsy izay ihany fa ny tantaranyty tany ity ary ianao no hamarana izany tantara izany amy fiaviany lay zanakao koa dia atao votony daniel izay andreamanitrao ka ahatratra izany fiavian'ny kristy ilay tena kiroso mpanafaka izany ary ijoro matoky taakany daniely lay zahay amn'izay rehetra atao ary misaotra nao sady tompo no ny fandresena zay omenao anay ary ho vavolombelona takandry daniely eo anatrehan'ny piofana rehetra sy ny tompony andraikitra rehetra koa ny zanaka ao tsoraray avy any am'izay antsona ao azy hany mampianara ary anay anana faharetana amn'y zavatra rehetra anana fahadokina ary vonina iatrika ny zavatra rehetra miaraka atradrmaitrandrmanitamaaaaandarana manaraka dia ny fizarana aefatra am'y tantaranydan yfiadananytompo sy ny fahasoavany Amén.